afaka iray volana sy tapany eo eo tokoa sisa dia hiatrika izany izay fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa izay isika izay ho tanterahana amin'ny 20 volana desambra ho avy izao ary hiatrika ihany koa ny fiodinana solombavabahoaka. Manoloana izay raha dia nanambara ny filoha lefitry ny kongresin'ny tetezamita Zafilahy Stanislas fa tokony ho ao anatin'ny fatoniana tanteraka no hiandrasana ny valim-pifidianana fiodinana voalohany ary hiatrehana ihany koa n'izay fifidianana fiodinana faharoa izay no mariany ihany koa fa na iza na iza filoham-pirenena ho lany eo dia ilaina ny firaisankinany malagasy rehetra amin'ny fanarenana ny firenena. Fanazavana raha ny zava-misy moako amin'izao fotoana izao zany ito mpiandrasana tanteraka zany tsika ny fivoahana ny vokatra ara-pomba ofisialy izay tokony avoakany senita iarahantsika mahita moa zao ny vokatra zay national mivoaka ombienimbiny zany saika manome foana zany izy intelo isan'andro farafaratsiny dia voalohany indrindra aloha tokony hotony aloha ny vahoaka malagasy rehetrarehetra satria miandry ny tena vokatra ofisialy tsika fantarantsika marina hoe iza ny tafaboaka dia iza ny atrika ny fiodinana faharoa. Manaraka an'izay koa moa araka le voalaza moa ny tena tonga avy any avy amin'ny faritra ohatra hoe aminay faritra analanjorofo iny dia ny zavatra tsapa amin'izao fotoana izao zay ny mba anisan'ny tikitrikitrihna eto amin'ny mpanao politika fa misy sahady zany teritery atao amin'ireo ben'ny tanàna zay safidy tsy maintsy anoana kandida amin'ny fiodinana faharoa zao ary mbola tsy mivoaka le fomba ofisialy ny hoe iza no tafaboaka zany ifaninana kanefa efa misy sady ny teritery a ary misy ny fampitahorana ary hoe amin'ny fanaovana inspection amy koa tokony akalisina amin'izay ny mpanao politika fa tsy poteny ohatran'izay foana ty firenena ty efa ny fidy ny vahoaka teo a iarahantsika mahita ny vokatra misy akana saina iny a misy eritreretina mba tsy hidirantsika indray amin'ny resaka hoe fifanenjehana eto a hidirantsika indray amin'ny resaka fampotehana indray eto a fa tokony mba hampanjakaina amin'izay zany nytargetra nataon'ny ffkm teo zay ny lavina mola izy dia ny fampiavana pirenena zany keo anatrehan'izay a mino sy matoky zahay fa zavatra tokony mba handiniantsika zay hoetsika mieritreritra mba hanorina tanteraka amin'izay firenena vanonytsika fa tsy sanatri ny vava hoe fanenjika eto foana tsika mianakavy koa dia mangataka ampimpahindrena zay mangataka ampitiavana zay hoe oka angamba zay fanaovana raha matahora oka angamba zay ny fanaovana fifanenjehana fa tokony mba hitodika tanteraka amin'izay tsika amin'ny ho avy mamirapira tena dia avy alohany vahoaka isafidy malalaka ka zay lany eo dia anjarantsika mpanao politika indray mitondra ny anjara birikitsika ho fanarinana nyity firenena efa tena politika ty